Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor Nulcianoni, le JT. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. Injato ariary na valonjato ariary. Rim, lay savonina vita malagasy. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifitsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny le JT. Telma, safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Rabanao indray tonga soa ato anatin'ny le JT amin'ity alakamisy 17 aogositra 2024 ity tahaka ny mahazatra dia isan'ny hoaranao ato anatin'ny fotoana androany ny maresaka avy any ivelany resaka bebe kokoa mikasika ny tontolo ny sehatra tsy miankina ao anatin'izao fiatrehana ny krizy ara-pahasalamana izao isika ankoatra izao ihany koa nefa dia misy ireo vaovao eo amin'ny tranga hita teny amin'ny fiarahamonina teny ireo no anasananao ity saraka aminay hatramin'ny fiafarany le JT ho an'ny androany. Dimy amby telopolo no isan'ireo lavo ny coronavirus tato anatin'ny herinandro katroka izay satria ny ampy enina indray ireo olona nodimandry ho an'ny androany niverina niakatra hatrany amin'ny 520 indray kosa ireo olona voatily sy voamarina fa mitondra izay tsy mikaretina izay raha toa ka efa nahitana fidinana izany ho an'ny omaly sy ho an'ireo andro teo aloha 750 izany hoe tsy dia mifanalavitra amin'ireo isa n'ireo voamarina fa mitondra tsy mikaretina Covid-19 tato anatin'ny herinandro ireo mbola manaraka fitsaboana sy manaraka ny fandraisana antanana raha ho an'ny Madagasikara manokana famitinana iarana amin'ny aina Rabarsoa sy Anja Rakotonray. Hatramin'ny alakamisy 9 aogositra ka hatramin'ny androany 17 aogositra miisa 530 ireo namony ainy noho ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Fehiny ny tombo ny taham-pahafatesana tao anatin'izay herinandro izay raha toka 20 faingo 120 isanjato kosa ny taham-pahazona ny tsy mikaretina izay mitotaly ho 530 sy 310. Fakana singa PCR miisa 9 sy 10 sy gène expert 2 sy 10 no nahitana ireo antotanisa voalaza ireo. Ny androany manokana, enina ireo nodimandry ary 520 ny tranga vaovao. Ny tranga vaovao no voakary olona voatily nitondra tsy mikaretina dia 520 no isan'izy ireo tao anatin'ny 420 raha faran'izay ary enina no nodimandry vokatry ity valanaretina Covid-19 ity tao anatin'izay 420 raha farany izay. Ny ampy raika amin'ny 50 sy 200 ny sitrana androany ary ny ena 320 ireo marary manaraka fitsaboana ka 20 sy 510 ny fitambaran'izy ireo amin'izao fotoana. Ny 520 no mampiseho fahasarotana raha toka ny ena 20 izany tamin'ny atotanisa ofisialy voalaza androany. Nisan'ny sitrana soamatsara kosa dia raika amin'ny 50 sy 200 miena 230 zany anisan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ankehitriny ary mbola ao anatin'ny fitsaboana sy ny fanaraha-maso eto Madagasikara mazava ho azy tamin'ireo olona izay voatily. Ny forme grave kosa dia miena 20 amin'ny ankapobeny mbola ao anatin'ny tanteraka amin'ny valanaretina Covid-19 i Madagasikara amin'izao fotoana izao na dia efa nisy aza ny famahana tsikelikely ireo fepetra ara-pahasalamana nataon'ny filoham-pirenena.
Manoloana izao ady atao amin'ny fiparitany valinaretina coronavirus izao dia mandray an-tanana ny mpiasa ao aminy ny filoha jeneraly mivady ny vondrona Dream In tamin'ity andro any ity no nitanterahana ny fitiliana faobe natao an'ireo mpiasa tsy ankanavaka izay hita ao anatin'ireo orinasa maromaro ao anatin'ny vondrona. Tanjona ny ahafahan'ny mpiasa mahafantatra ny toe-pahasalamany sy asa ao anatin'ny fitombonan-tsaina tanteraka mba ho fampiroboroboana ny orinasa. Maro tamin'ireo mpiasa raha teo no tsy manana fahafahana anatanteraka ny fitiliana amin'ny anarany manokana. Andeha arahantsika ny mikasika izay. Tafiditra ao anatin'ny fandraisana an-tanana ny mpiasa ao aminy izao fanaovana fitiliana faobe no karakarain'ny filoha jeneraly ny vondrona Dream In ABC ary lasety androany izao. Mpiasa anjato mahery no nisitraka ny fitiliana ka tanjona ny tondra lamin-tsaina ho an'ireo mpiasa izay voatery manohy ny asany ho fampiroboroboana ny orinasa fa ihany koa ahafahan'ny orinasa miatrika ny tsy mikaretina ary mame izany. Ny antony voalohany dia hoetra miady amin'ny aretina coronavirus ilay izy. Dia ny faharoa mba analana ny tebiteby sy ampitombontsain'ny mpiasa zany hoentiny miasa dia nanapa-kevitra ny orinasa fa hanao fitiliana faobe ho an'ny mpiasa eto amin'ny vondrona Dream In ABC lasety sy ny mpiara-miasa rehetra zany. Dia natao tamin'ity androany ity ilay izy zato mahery ny mpiara-miasa eto zany 520 marimarina kokoa. Dia izay no tiliana daholo zany hoe jerena hoe sao dia misy positif na negatif ve dia mandray ny fepetra manarak'izay zany sy ny fomba hitsaboana anazy ny orinasa. Ity fitiliana natao ity zany dia fifanarahana samy privé ary initiative privé amin'ny Dream In sy ny ABC mifanaraka amin'ny laborama hanao ny fitiliana ho an'ny mpiara-miasa eto. Vitsy amin'ireo orinasa raha jerena manantanteraka fitiliana tahaka izao anefa anisan'ny ilaina ahafahana mahame ny fiparitany tsy mikaretina. Anisan'ireo nanaraka ny fenitra ny fitaovana nanaovana ny fitiliana sy ny fomba nentina nanantanteraka izany ho an'ny vondrona Dream In manokana. Manamafy izay raha teo ity navoaka ny platforma iray ity fa tsy natao tao anatiny amehana izao fitiliana izao. Rehefa mivaly moa zany ny test androany any dia raha sanatria hoe misy ny positif dia mandray fepetra arak'izay ny orinasa. Misy hoe tsy fiasana aloha zany mandritry ny tapabolana dia hijery ny dokotera miara-miasa aminay izay amin'ny protocole na fitsaboana an'ilay izy zany fa tsy maintsy misy pahany foana avy aty amin'ny orinasa zany fampitsonjovana amin'ny mpiara-miasa satria mpiara-miasa famille zay famille anankiray zay dia tsy maintsy mifampitsinjo ao anatin'izay rehetrarehetra zay fa tsy afaka hiandry ny avy any ivelany anampinay fa tsy maintsy manomboka ato anatiny ilay izy zany. Dia initiative privé daholo zany commercial amin'ny orinasa mifanaraka ara-barotra amin'ny orinasa hafa. Maro tamin'ireo mpiasa teto amin'ny Dream In ABC lasety ary Canal 7 Events no tsy mbola nanao fitiliana noho ny antony maro. Manampy izay raha teo ny fepetra sy ny lamina napetraky ny fanjakana teo aloha ho an'ireo maniry ny hanao fitiliana ka tsy afaka nandray afa-tsy ireo olona manana soritra retina irery ihany. Zava-dehibe ho an'ny mpiasa araka izany ny fanaovana izao fitiliana maimaimpoana izao mba hiarovana ny ankohonany ihany koa. Tsy mbola nanao fitiliana mihitsy moa za zany raha tsy vao androany. Ny antony tsy hoe misy antony manokana fa fotoana teritery ihany amin'ilay miasa sy ny be dia be koa ny zavatra eo anoloana dia na izany aza niezaka niary tena foana nanaraka traitement foana dia mieritreritra hoe efa voy ihany ianao zany mba ahafahanao miary tena. Za manokana zany mbola tsy nieritreritra ny hanao test mihitsy satria ohatrany hoe efa salama foana ny tena amin'ilay matanjaka ny hery fiarovana amin'ny fanohanana ara-tsakafo, amin'ny finanana voankazo, amin'ny finanana legioma sy ny fitandremana tsara dia tsy nieritreritra ny hanao test. Natao ihany efa ilay test androany izay isaorana manokana ny monsieur sy madame PDG mivady dia manampy mba ohatrany hoe ampitombo-tsaina kokoa zany fa hatreto aloha tsy matahotra satria efa hatramin'izay zany mba efa natanjaka foana dia tohizana foana ilay efa fikarakarana. Ny anjara asako zany atao amin'ny orinasa chauffeur ny asako
dia za aloha mbola tsy naneritreritry nanao testa mihitsy fa misy an'ity hetsika ity dia zara koa misy an'ity mba hanararotika hoe aloko mba hanao fa tena tiako ilay izy dia farany anao dia misaotra betsaka ny PDG mivady dia misaotra betsaka ny mpiara-miasa rehetrarehetra sy ny rehetrarehetra mihitsy. Indrindra aloha mitombona saiko hoe mety hisy avy mety tsy satria arakaraka n'izay ny afahako mandray fanapahan-kevitra raha ohatra misy aho zany dia efa mihiboka zany raha vao tsisy moa zany dia efa mandro ny saiko fa ny ilaiko le nanao test androany. Satria za tsy mbola hitako hoe inona no antony tena anaovako an'le test. Eny efa zava-dehibe aloha ny fanaovana an'le test satria ahafantarana ny toe-pahasalamanao ary eto dia manolotra fisaorana ho an'ny tompon'andraikitra indrindraindrindra ny PDG mivady. Zava-dehibe aloha indrindra ho an'ny fahasalamana mba mahafantatra hoe ohatry ny ahoana ny mombana mba iarovako ny tenako sy ny zanako sy ny ray aman-dreniko indrindraindrindra. Isy ny fandraisana an-tanana ireo mpiasa izay vao marina fa mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto amin'ny orinasa Dream-In ABC la 7 ary Canal 7 Events araka ny fanambarana. Hitohy kosa ny fanaraha-maso ny fahasalaman'ireo mpiasa mbola manohy ny asa eto amin'ny vondrona Dream-In ABC ary la 7. Tsy anaiky hatramin'ny farany eo amin'ny fampindramam-bolan'ireo mpiasa tsy mankiny eo anivon'ny KNAPS ny randrana sindikaly izay ahitana ny USAM sy ny SVS mitovy hevitra amin'izy ireo ihany koa nefa ny sindika Fisemare volan'ny mpiasa tamin'ny alalan'ny latsakemboka naalohan'izy ireo hatramin'izay hanapika ambanazy no takiana hoy ireo sindika ireo manoloana ny fankatoavan'ny filakevitry ny minisitry ity politika izay nambara ny filoham-pirenena fa anala fahasahiranana ireo mpiasa tsy miankina ity. Miantso ny mpiasa rehetra tsy mankasitraka izany ihany koa anatevin-darana azy ireo eny amin'ny hoavy eny amin'ny KNAPS ny randrana sindikaly rampy Tsomaraina fotoana izay voalaza ihany koa fa anaterana ireo taratasy misy ny sony voangona izay efa hatrany amin'ny iray alina mahery ao anatin'izay hetsika izay. Fampidiraka izy ny mpiasa izay no andraisan'ny USAM sy ny SVS ny fanapa-kevitry ny fanjakana amin'izy ireo dia vola tsy averina ny tokony omen'ny KNAPS, vola izay nalohan'ny mpiasa tsy miankina tamin'ny karamany ary omena ahodin'ny KNAPS mba ahafahana mitsinjo ny sosialy amin'ny fotoan-tsarotra. Fiasana amintsika rehetra zany hoe tena finiavana tsy anao tsinotsinona ny mpiasa mihitsy zany ity fanapa-kevitra atao sady efa didy jadona tsy ninona ny tenin'ny conseil national didy jadona zany tsy ninona ny tenin'ny solotena ny mpiasa tao amin'ny conseil d'administration izay nivoaka tamin'ny fanapahana an'izy io nivoaka ny solotena ny mpiasa zany hoe raha ny tena izy ao anatina resaka hoe dialogue social tokony laverina ny diskutena le izy dia nydinihana indray hoe iny indray ny fomba hafa anaovana azy mba hoe ny mpikambana rehetra zany mahalany an'le izy nytao anaty conseil d'administration natolotra tany amin'ny CNT lany ny CNT ray manontolo zay vao nakany amin'ny ramatoa ministra sy ny ministry ny vola zay vao zany hoe tokony niverenana ny adikevitra fa matoa tsy natao zany dia manaprofo zany fa tonga dia didy jadona ny miasa famonona ny mpiasa amin'izao fotoana izao aza atao kilabao ny mpiasa ty amin'ny tsy miankina voavy nanao tatitra tamin'ny fivorian'ny société civile ao amin'ny resaka fiarovana ny zon'olombelona zay vao tamin'ny maraina teo ary nampitainay tany amin'ny zareo ny mikasitra n'io fanazavana n'io tolona taona io satria misy mivoy mananodina n'ilay resaka inona le resaka hodiny sasany misy manodina n'le hoe laninay amin'io ny volany ry mpisotro ronono tsy anana isotrona ronono tsony ny mpiasa any tsy hoatsy fa manjary laniny zareo amin'izao fotoana izao zay ny maintsy hitakinay azy hoe atao remboursement tsy voalaza ao anatin'izany tsy voakitikitika mihitsy zany dia efa nampitainay any amin'ny société civile rehetra hoe hapalitao amin'ny mpikambana anareo rehetra any amin'ny olona rehetra any fa tsy mahakitikitika ny fisotronono sy ny volan'ny fianakaviana ny vola ho an'ny fitsaboana mihitsiny io resaka fitakina io fa vola efa ao izy io azo avy amin'ny fampiasana ny vola dia takina trano zany verina aty amin'ny fitambarantsika mpiasa rehetra zay ihany tena isaritako atsika. Mitovy hevitra amin'ny USAM sy ny SVS ihany koa ny Fisemare tsy ho azo eritreretina ny fahasahirana ny mpiasa izay efa hitambe sara ny findramam-bola ho an'ny ankoaniny amin'izao fotoana hoy ny sekretera jeneraly ny sindika
ny akamaroan'ireo mpiasa tsy miankina izay mbola mandray karama latsaky ny roa hetsy ariary voalaza ny lalàna fa karama ambany indrindra. Tiako tsindrina aloha ny CNT dia rafitra anankiray fakakevitra fa tsy mpanapa-kevitra. Lalàna moa zany dia mametry hoe raha misy ny lalàna zany ho ampiarina amin'ny mpiasa tsy miankina dia tsy mety mandalo amin'ny CNT. Zista zany izy ohatrany hoe nampandalovina fotsiny dia gaga zay na eny hoe lany teo amin'ny conseil des ministres izy hoe hampindramina vola le mpiasa malagasy. Zay mpiasa efa sahirana ananany banky vola, ananany orinasa vola, mety ho ananany fiarahamonina vola, raviravisana vola koa ny amin'ny KNAPS. Eo zany. Ary ny tena zava-doza amin'izy io raha ohatra ka chômage technique le mpiasa na licencié le mpiasa dia anasorana amin'le cotisation zay any amin'ny KNAPS le volan-draminy. Raha ataontsika hoe nindram-bola izy tany amin'ny banky moa tsy afaka mihoatra ny 30% dia hindrana koa izy amin'ny KNAPS zay tsy mihoatra ny 10% ny arak'le décret navoaka teo. Dikan'izay zany efa 38% zany ny vola iala amin'ny mpiasa akoatra n'le mbola ananany fiarahamonina na hoe ananany orinasa amin'le mpiasa. Dia eo zany mahatonga ny ory fanjakana so dia tsy mety satria lasa mampidikizo an'le mpiasa. Anjaranay moa zany mpiasa raha ohatra ka hoe miteny ianao satria betsaka mpiasa manontany anay tsinona hoe rovina ihany mifindramam-bola eo tonga. Ny mpiasa raha ohatra ka miteny ianao hoe afaka mindram-bola dia mindrana mpiasa te hinana koa. Fa le fitrakan'izay rapide tsy afaka pitso no tena eo zany mahatonga anay syndicaliste miteny hoe mba tsy nananay tsiny. Dia nietsika ataonay zany dia zay isoranay fa misy orinasa ihany koa zay manaiky ny hevitra iteny amin'ny mpiasa hoe dinio tsara aloha, dinio tsara. Zany hoe zany hoe anentana an'le mpiasa hoe aza mindram-bola amin'ny KNAPS fa volanareo io fa aleo raha tsy maka, aleo raha tsy mihinana toy zay mbola anampy an'le fahisaranana zay fa findramam-bola zany ange marina fa tsisy zanany io ekena fa tsisy zanany fa raha ianao rehefa mindram-bola zay dia dika zay zany ananao mitrosanao. Raha ianao koa tsy mahavoaloha dia le cotisation anao zay fa kely an'iny zay tsy fantatra na isy fiatraikany amin'ny retraitenao raha ohatra ka analana amin'le vola zay ndraminao. Any zay no anentanana le mpiasa hoe dinio tsara aloha. Mitoy ny hetsika ho an'ny randrana sindikaly manokana raha mpitso maraina manoloana ny foibe ny KNAPS eny anosy ny fotoana omen'izy ireo ny mpiasa rehetra miomby peo amin'ny tsy fankasitrahana ity fampindramam-bola azo avy amin'ny karamam-piasa ity so ny mihoatry ny iray alina treto no efa voangon'ny sindika tato anatin'ny herinandro vitsy. Misedra olana avokoa ny orinasa rehetra teto Madagasikara indrindra fa ny sehatra tsy miankina tao anatin'izay fiatrehana ny krizy ara-pahasalamana nandritra ny 5 volana izay ankoatra ny fampiatona vonjy-maika na ihany koa ny fampiatona tanteraka ireo mpiasa ao aminy dia tsy mandray afa-tsy ny 50 isanjato ny karamana ireo mpiasa isan'ny nandroso sosikevitra ao anatin'izany famanany olana ho an'ireo mpiasa izany ihany koa ny mpandraraha izay tantana ny vondrona Dreaming andeha rahantsika izay sosikevitra izay. Toy izao ny santionany tamin'ny fanazavany tompon'andraikitra voalohany eo anivon'ny KNAPS manoloana ny fametrahan'ny fanjakana ny paikady voalaza fa ho fitsinjovana ny mpiasa tsy miankina mpikambana feno ao aminy. Ka le fetsotsika hoe réserve ny KNAPS na tahirim-borany KNAPS mba hitsinjovana ny zokitsika lehibe ray aman-drenitsika ka na inona mitranga eto amin'ny firenena ny tsy maintsy ataon'ny KNAPS dia mandoa any vola any ray aman-drenitsika. Zay tsika amin'izao fotoana mame an'le vola tsy azontsika atao mihitsiny hoe name vola dia alaiko le vola satria sahirana. Kanefa kosa rehefa mame an'ilay latsakempoka anao amin'ny KNAPS dia iny mame anao zo rehefa lehibe ianao dia na inona mitranga dia tsy maintsy amena ny volanao satria iny tena zo anao tanteraka. Ka ny réserve ny KNAPS roa taona sy tapany ihany. Zany hoe raha ohatra zany tsy misy latsakempoka miditra tsony ao amin'ny KNAPS roa taona sy tapany ihany fa rehefa betsany 3 taona KNAPS ny afaka mandoa an'le vola any ray aman-drenitsika ireo. Ka mila tandremana tsara hoe maninona misy an'io tahiry vola io. Farany io tahiry vola io tsy inona ny asa fantelo ny KNAPS. Io tahiry vola io zany tsy io tahiry vola io no ampiasaina andoavana ny budget de fonctionnement ny KNAPS moa zany fa
io tahiry volo io dia mipetraka avokoa fa ny zanabola ary tsy ny zanabola rehetra fa apahan'io zanabola io no ampiasaina mba azahoana tondrany na finansiany budget de fonctionnement ny CNAPS ka ny volany olona ny latsakemboka miditra ao zany dia tsy kasihana fa io le hoe mesure de prudence orthodoxie financière fa tsika mijery lavitra fa tsy mijery akaiky. Ankoatr'ireo syndika izay mitsipaka maron-drano io fanapahan-kevitra hitarika olana vaovao an'ny mpiasa io dia sosokevitra isan'ariso ny tompony orinasa ny tokony andraisan'ny tahirim-pirenena momba ny fiainana ara-tsosialy ny fanefana ny antsasaka rahamandreo mpiasa indrindra ho an'ireo orinasa sy mpiasa mandoa tsy tapaka ny latsakemboka. Hatreto aloha dia azo antoka fa manana ambom-bava tokony hanala fasahirana n'ireo mpikambana ao aminy ity rafitra ity raha tsy resaka fa tsy ny saika hikitiana ny tahirim-bola manodidina ny 300 miliara ariary ao anivon'ny CNAPS ny fiandohan'ny taona teo ho fanatanterahana ny tetikasa ny filohampirenena. Momba ny CNAPS ndraiky ambany hevitra kely zany azo adinitsika fa ao anatin'ny cotisation CNAPS zay tsy voaresaka mihitsy misy participation ny employeur zany participation amin'ny mpampiasa 13% amin'ny karama mpiasa no cotisation CNAPS raha ny mpiasa ny mandoa 1% zany hoe 14% zany rehefa avy eo mandeha makany amin'ny CNAPS. Raha amin'izao andro sarotra izao zany zao ny tena ilana ny CNAPS. Ny eto amin'ny vondrona manokana zao dia misy ampahana le fatao hoe chômage partiel dia misy koa nefa mandray karama 50%. Raha ny tokony ho izany raha ny hevitray ny hevitro manokana aloha mpitantana ny orinasa dia raha mandray 50% ny mpiasa anankiray zany dia tokony CNAPS mba farafaratsiny mandony 50% fameno karamana satria zay cotisation hatramin'ny isin'ny orinasa zay be dia be ataoko hoe 13% ny employeur 1% ny mpiasa efa betsaka zany dia hoe amam-bolana vitsy fotsiny ve raha ny hevitra manokana tokony manao geste ny CNAPS manome amin'ny mpiasa zay misoratra any aminy zany. Marina fanomena lalana ny orinasa raha mindram-bola le mpiasa dia ny employeur no manome mangataka any amin'ny CNAPS zany. Ny eto mivondrona misy ana aloha dia tsy hanao an'izany. Na mena lalana anao an'izany ary tsy hanao an'izany satria cotisation io vola cotisation tato amin'ny employeur 13% sy ny mpiasa 1% ihany nandena akany dia amin'izao ny andro ilaina anazy satria situation d'exception mihitsy zao efa samy sahirana dia iny ampahan'ny vola nataony cotisation iny maninona no mbola andeha indraminy ve dia ho averiny herintaona fa tokony misy geste ataon'ny CNAPS amin'izao situation zao satria zao ny prévoyance sociale anazy zany amin'ny employeur anako no miteny. Manodidina ny 2 alina sy 10 mihetsy amin'izao fotoana ireo mpikambana feno eo amin'ny nivon'ny CNAPS hatramin'ny nisy ny krizy ara-pahasalamana dia mbola mitoetra ny fakana ny latsakemboka isam-bola ny ray isan-jato avy amin'ny mpiasa sy ny 3.7 isan-jato avy amin'ny mpampiasa na dia eo aza ireo orinasa manambara ny fahasahiranany ka voatery nampitsahatra ny mpiasa ao aminy sy tsy afaka mandoa mihoatra ny 50 isan-jato. Ny fanadiadiana farany navoakan'ny Instat ny volana jiona lasa teo ihany koa dia milaza fa ny 30 isan-jato n'ireo mpiasa ihany sisa no mandray karama feno, 420 isan-jato kosa no mpiasa mandray karama tsy feno ary 40 isan-jato ny mpiasa dia tapaka karama tanteraka. Eo amin'ny toe-karena taona hiatrehana ny fanarenana ara-toe-karena sy ny fanatrarana ny tanjona entina ampandrosoana ny firenena ny taona 2024 araka ny drafitra hitondrana sy andrafetana ny volavola teti-bola 2024. Nampafantatra ny drafitra hoento mametraka ny volavola teti-bola ho an'ny taona ho avy ny minisitry ny toe-karena sy ny vola teti-bola izay anarenana ny vokatry ny COVID-19 izay heverina fa ho azo amin'ny alalan'ny fitombony ari-karena FOB hatratra hatrany amin'ny 4.2 isan-jato miainga avy amin'ny fampiasam-bola ankapobeny izay heverina ihany koa fa hatrany amin'ny 2.4 isan-jato andeha rantsika ny fanampanazavana iarahana amin'ny Jerry Edouard eo amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Rakotomalala.
Nampahafantariny ministra ny toe-karena sy ny fitantanam-bola nandritry ny filan-kevitry ny ministra Omaly ny drafitra hoentina mametraka ny volavolan teti-bola taona 2024 izay natao indrindra hanarenana ny vokatry ny Covid-19. Heverina ry fahatratra hatramin'ny 4 faingo ray isan-jato ny fitombon'ny harikarena faobe satria tombanana 2 faingo 4 isan-jato ny fampiasam-bola ankapobeny. Ho an'ny ministeran'ny vola dia tohizany ireo tetikasa rehetra efa natomboka ny taona 2024 mba hatratrarana izay tanjony izay. Fampiroboroboana izay mifototra indrindra amin'ny fanapariahana manerana ny nosy ireo tetikasa fanorenana foto-drafitrasa isan-karazany izay mitondra famoronana asa. Vinavinaina hanodidina eo amin'ny 4.8 isan-jato ny tahatombo ny harikarena faobe amin'ity taona 2024 ity satria nienatra any amin'ny 400 miliara ariary ny vola niditra tamin'ny alalan'ny hetra. Tsy nisy afa-tsy 4.7 isan-jato monja ny tahambon'ny fampidiran-ketra ny taona 2024 ary 4.3 isan-jato ny déficit budgétaire saingy heverina kosa fa hitombo izany ny taona 2024. Ny sehatry ny fiarina eo amin'ny fambolena, ny fiompiana, ny jono, ny famokarana zaitra, ny asa fanorenana, ny trano fandraisam-bahiny, ny fitaterana ary ny indostria mpitrandraka no hitarika amin'izany fanarenana raha toe-karena izany. Nefa koa miankina betsaka amin'ny fivoaran'ny valanaretina ny anona tanterahana izany, ho hatrany ny ministra ny toe-karena sy ny fitantanam-bola. Eo amin'ny sehatry ny fampianarana ny 13 septambra ho avy izao indray no hanomboka ny fanadinana session de remplacement ho an'ny mpanala baka frantsay eto Madagasikara. Misy 54 ireo mpiadina maleo tena na ireo candidat libre izay hiatrika izay adina izay ho an'Antananarivo manokana. Manahy izy ireo noho ny tsy fahavitan'ny fandaharam-pianarana nandritra izay fihibohana voatery nampitsarana ny fiverenana an-tsekoly izay mangataka ny mba hanamboarana ny laza adina araka ny fandaharam-pianarana izay vita ny araka izany ireo mpianatra ireo ary manao antsoavy ihany koa amin'ny filoham-pirenena eo amin'ny fanatanterahana izany. Aina Rabarisosy Anjara Kotondray no mitondra ny andindiny. Isan'ireo mpiadina maleo tena hiatrika ny fanadinana baka frantsay session de remplacement amin'ny 3 septambra ho avy izao ifanomezan-tsotro Jonathan. Telo herinandro sisa ny fotoana ahafahana mamita ireo fandaharam-pianarana nefa mbola tsy afaka nanatrika fampianarana izy hatramin'ny volana martsa noho ny fihibohany. Tsy afaka hiemitra intsony ny datim-panadinana ary misy fiantraikany lehibe amin'ny hoavany sy ny an'ireo mpiadina namany izany raha ny nambarany. Raha tsy mahomby izy amin'ny fanadinana io dia tsy afaka ny hanohy ny fianarany any ampita indray. Ny mpianatra amin'ilay école hors contrat dia candidat libre na hoe candidat individuel. Dia tena olana sedrainy izany nanomboka tamin'ilay confinement depuis mars dia ilay tsy ahafahany mianatra any am-pianarana satria maro ny mpianatra tsy mahaleo tena. Izany hoe tsy mahavita mampianatra tena any an-trano izy fa mila fanasavan'ny mpampianatra any am-pianarana. Nefa nanomboka tamin'ny volana marsa tsy afaka anakany am-pianarana mihitsy. Dia matahotra izay misy stress be izany izy hoe izay hoe tsy miomana tany am-pianarana mihitsy dia tonga dia hanao baka amin'ny septambra. Nisy ihany tao anatin'ny fihibohana ny fampianarana amin'ny alalan'ny teknôlôjia saingy tsy ny rehetra no manana fahafahana natanteraka izany ho hiatrany Jonathan. Misy olo tena ireo mpiadina maleo tena miisa 57 mitovy aminy. Noho izany mangataka ny fiverenana hianatra an-tsekoly izy ireo ary indrindra ny hanamboarana ny laza adina manokana hifandanja amin'ny fandaharam-pianarana izay vitany. Dia sarotra be aminay ilay mianatra aty an-trano na dia hoe misy ary ilay cours en ligne dia tsisy mahasolo ny fanazavam-pianatra ny am-pianarana mihitsy izany. Dia eo koa nefa ny olana ara-bola satria mila vola ilay manao internet isan'andro dia tsy mpianatra rehetra no misitraka an'izay. Efa nandefasana ireto mpiadina maleo tena ireto fitarainana mahakasika izany avokoa na ny filoha frantsay na ny filoham-pirenena malagasy. Mbola tsy nisy valiny anefa izany hatramin'izao. Izay no mahatonga azy ireo hanao antsoavo amin'ny filoham-pirenena hihaino ny fangatahana sy hamaha ny olana.
des petits territoires et qui doit être nourri par de nombreux exemples. Araka ny efa nambara teto amin'ny logité sy taoriany fandaminana izay natao dia nanomboka androany teny Ankorondrano ny fizarana vatsitsinjo ho an'ny fokontany Andranomahery Ankorondrano izay tafiditra ao anatin'ny boriboritany fahatelo. Nisy ny tsy fahatombana indray teo amin'ny fizarana satria dia mbola maro be ireo olona izay nilaza fa tsy afaka nisitraka izany araka ny tokony ho izy araka ny tatitry ny vaovao izay entiny Ainarabary Soianja rakotondrainy hatrany. Azo lazaina ho tsy naomby teny amin'ny fokontany Ankorondrano Andranomahery androany ny paikady vaovao entina merenana ny fizarana vatsitsinjo andian'ny faharoa. Mbola maro be ireo mponina nitaraina fa tsy afaka nisitraka ny vary iray gony sy ny fanampiny. Araka ny nambarany, olona marefo ara-pivelomana avokoa izy ireo ary efa nanaovana ny fanisana tana-tokantranony. Tonga nefa ny fizaran'ny fokontany Tikeo omaly alina tsy tao anatin'ireo nahazo izany ireto mponina mitaraina ireto. Vehivavy manany teny za dia hito ny karneako. Mbola tsisy mitomboka mahitsiny io. Mbola tsisy mitomboka hatramin'izay mbola tsy nahazo ninina mihitsy ny atoko. Dia nefa ny anarako zany hitako ao dia nefa za tsy amentika nefa nanomboka amin'ny firy nefa za na niasa koa raha voaroaka amin'ny asa efa tsy miasa tsony zay vao nanomboka nisy Covid-19 io dia sasa lamba nataoko nefa nirony zanako mbola mianatra. Dia mba tonga zany dia mba hoe mba saika hoe mba hangataka an'ilay fanampiana nefa tonga eto nanomboka tamin'ny firy na hanina raha mbola tsy nohanina nefa tsy mahazo nefa ny tenenina mahazo daholo za nefa manofa trano tsy manambady mamelona zaza very asa. Nenay zao toko ny anarana voastonina tamin'ny alina dia nefa ne maraina ozy izy niteny jeton no alainareo ety raha pitsy maraina amin'enina ny andro eka hatramin'ny enina ny valo tsy mbola misy rita le jeton hatramin'izao dia tsy hoe ahoana zany tian'le olona tongavana amin'le izy satria ianao very ny andronao ray manontolo zao dia mapotika tantery satria ohatrany zao mpivarotra zay rehefa tsy mivarotra tsisy hanina hohanina zay nefa ny tontolo andronay maty ety dia tsy hoe ina zany tiana tongavan'le fokontany tongavana sa hoe ahoana nefa zay natao an'le moa dia recensement le raisana natao an-trano zay mba ilainay fanampiana zany hoe ahoana zany momba nay vahoaka ireo amin'le tsy mahazo. Satria amin'ny filoham-pirenena dia niteny hoe tokony hisitraka daholo ny olona rehetrarehetra na azo an'le 500 000 ozy ny tsy tokony hisitraka sy le azo an'le vatsitsindro. Misy amin'izao fotoana izao nefa ny mbola zavatra hitanay dia mbola nahazo vatsitsindro ihany mbola nisitraka an'le rokotapa dia 500 000 ny sasany nefa tena tsy nahazo mihitsy. Ny tena filoham-tany hoe mba ahoana zay zany zay ny lisy tamin'ny voakavahana fantanina biraingina fotsiny namena an'le olona amin'izao fotoana izao indray nangonina ny carnet nentina niditra ao gymnase mbola tsy andray zay fiafarana fa hoe mbola miandro manaraka mifahamiana ara-pahasalamana nefa ty tsy haina ho tapitra rapitso dia ahoana sahoana zany ireo tena tsy nahazo ireo zany no tena mampalahelo amin'le izy tompoko. Nanatrika ny fizarana teny amin'ny gymnase Ankorondrano ny governorana Nalamanga sy ny solombavam-bahoaka ny boriboritany fahatelo. Nahita ny fitarainan'ireto mponina izy ireo ka nampiantso ny fokontany hanangona ny karne andreo mitaraina ary nanambara fa tsy maintsy hisitraka avokoa izay rehetra mbola tsy nahazo fanampiana mihitsy hatramin'izay. Ao anatin'le karne zay namenareo teo dia misy olona efa nahazo tosika fameno zay aloha azavaina dia miverifiana azy sika zao dia zenareo zay tokony azo ka tsy mahazo tsy maintsy mahazo nareo. Marina fa mbola miandry ny fotoana mahamety azy indray ny famahana ny olan'ireto tsy nahazo vatsitsinjo androany ireto. Tokantrano Anarivo ny teny amin'ny fokontany Soavamasoandro androany no nanaovana hetsika famindrana fanafody faobe nisy ihany koa ankoatr'ireo ny fizarana ny savony izay ho an'ny fidiovana. Nanambara ary ny tompon'andraikitra fa hitohy hatrany izao famindrana fanafody isan'ny tokantrano izao entina hisoroana indrindra ny mety ho fiparitany Covid-19 fanadiadiana entiny Pierdina Razafindramanana sy Rivonirina Tekaleo. Teto amin'ny fokontany ny Soavamasoandro aloha no nanomboka ny famindrahana fanafody. Nisitraka izay ny tokantrano Anarivo ka namindrahana fanafody avokoa ny isa tokantrano tamin'ity androany ity.
mialohan'izao famindrahana izao anefa dia tsy maintsy miroso amin'ny fanadiovana ny tokantrano ny tsirairay. Fitsizarana zany voalohany indrindra dia tao anatin'ny hetsika voalohany zany dia teo amin'ny boriboritany voalohany sy ny fadimy izay nahitana ireo ny tena be trangana aretina aloha zany no atao amin'izao. Tsy midika zany tsy atao ny ataontsika hoe ny boriboritany hafa fa ho atao daholo ihany amin'ilay resaka famendrehana. Dia tao anatin'izay koa zany amin'ny resaka hoe fizarana savony. Dia ilay fizarana savony dia afa vita zany ny fandaharana azy fa reo olona zany ataontsika hoe marefo no nahazo an'ilay savony. Ankoatra izay dia nanentana isan'ny tokantrano ihany koa ny tompon'andraikitra ary nizara savony ho azy ireo. Nanomboka ny volana Jolay lasa teo 7 mahery ireo efa namendrahana fanafody teto Andrenivohitra. Natao izay ihany koa ireo fiarakaretsaka ary fokontany 12 no efa nanaovana fanentanana mba hiarovana amin'ny tsy mikaretina. Nanambara ny tompon'andraikitra fa hitohy hatrany izao hetsika izao. Taorian'ny teny Anosy be dia trano ampoly mahery indray no maiky ilany afo teny Manaritsoa Anatoya Anatiazo androany vao maraina. Court-circuit no voalaza fa nitarika izay fahamaizana izay tsy nisy ny ainana fohy saingy maro ireo entana simba araka ny tatitra avy amin'ny lehibe ny sampana mpamonjy vonany na teny Antoerana Piardine. Rasafindramana eo amin'ny sary ny Rivinirina Tekaleo. Trano ampolony teo no may teny Manaritsoa Atsinanana androany maraina ka trano azo no betsaka tamin'izany. Tsy nisy ny ainana fohy saingy maro ireo fitaovana simba araka ny fanazavana. Court-circuit ihany koa no nahatonga ny afo ka tsy voafehy ny fiparitahan'ny afo ary niparitaka tamin'ireo trano hafa manodidina. Ny zavatra maraina be no nitranga io fahamaizana io tamin'ny 5 no tonga teny atoerana ny mpamonjy voiny. Ny fahasimbana moa zany dia betsaka ary ny fampiresahana tamin'ny tompotrano no nilazahany fa court-circuit no nanombohan'ny afo. Tiako patsiahivina fa 118 ny laharana azahoana ny mpamonjy voiny 118. Ny fahasimbana ara materialy zany no nisy tamin'io, nisy fiarakodia, masinina sy ny fitaovana ao an-trano, kojakoja maro isan-karazany fa tsy nisy ny ainana fohy, tsy nisy ihany koa ny olona naratra. Ny famonoana afo moa dia tsy mora, indrindra amin'izao vanim-potoana maina sy be rivotra izao. Ny fanentanana hatrany hatrany dia ny fitandremana aloha voalohany indrindra, fitandremana amin'ny zavatra atao, fitandremana ihany koa amin'ireo fitaovana izay tavela ao an-trano satria raha tsisy mahita ny afo dia izy mbola kely mitatra ihany iny mety ny manodidina ny mahita an'ilay afo fa efa afo ngeza no vonoantsika. Antsovonjy tovavy kely iray monina tetsy Tanjombato no niara-ny fanolanana tany am-pianarana. Taorian'ny tranga nahazo azy io dia lasa very saina izy ary lasa voatery manao ireny tatilamba na ny kosy ireny satria dia tsy mahatana fivalanan-drano intsony. Telo taona teoriana dia mbola tsy fantatra hatreto izay nahavanina ny loza ary tsy nisy fivoarana mihitsy raha ny toe-pahasalamana. Mafy tamin'ireny no nahita izay olana sy fasahirana ny anjady tamin'ny zanany vavy izay ka nitarika ihany koa ny fahaverezan-tsaina teo amin'izay reny ity tovavy ity izay. Andeha rahantsika ary ny angom-baovao nataon'ny Sonia Andrianirina sy Kastambola manana. Ederana Miriam Omega Gloria no anarany. Miriam no fiantso azy. Feno 12 taona tamin'ny volana febroary teo izy. Tao amin'ny 15 taona ny Miriam no nisy nanolana raha ny fitantaran'ny fianakaviany. Tanam-pianarana no nisehoan'izany. Taorian'io tranga nahazo azy io dia lasa verisainy izy
ary voatery manao ireny tatilamba na kosy ireny satria lasa tsy mahatana biby intsony. Miriam zany tamin'ny 15 taonany noho ny trangan'le zavatra nahazo anazy fa zahay moa zany araky ny tsy fahalalana iny satria teo anatrehany ray aman-dreniny izy zany tamin'izany dia tsy nafantatra ny ninona mihitsy zahay dia izy zany nianatra dia rehefa nianatra izy zany dia tany amin'ny fianarana tany izy nitratran'le fanolanana tena tsy fantatra mihitsy zany hoe iza le nanolana anazy. 3 taona ty aoriana mbola tsy fantatra ny nahavanana ny loza ary tsy nisy fivoarana mihitsy ny toe-pahasalamany. Voatery nijanona tamin'ny fianarany Miriam kanefa dia isan'ireo ankizy namiratra satria tafiditra anatin'ireo 3 voalohany hatrany tany an-tsekoly hoy ny fianakaviana izay mampiatrano azy ireo. Tsy nitantara mihitsy izy zany tsy nahafantarana an'ilay izy zany raha tsy efa taty aoriana be dia izy no mandeha pipi lava tsy nijanona io no nahafantarana hoe misy zavatra tsy mety aminazy. Dia teo narahany teo zany no nitondrana anazy tany amin'ny hôpitaly dia io izy hatramin'izao io dia rehefa tonga zany tamin'ny herinandro dia ny dadany ohatran'ny hoe tsy tompony tena tsy fantatra mihitsy fanontaniana mitomany napetra'ilay zaza hoe io marary mafy io dia nandray an-tanana zany izay fianakaviana hoe izy raha nontaniana tsy isy zavatra fantany dia aleo raisina tanana ilay zaza dia izao izy nyraisinay izao zany dia eto am-pindalana mpikarakarana anazy izay dia izay no nahatonga anay nanao antsoavo amin'ny fangatana izany satria tena tsy araka satria raha ilay kosikely ny zazakely ireny nampiasaina anazy tsy maharaka nefa nisy tena maraina parivan'ny andro alina tontolo tena hotsaka fandriana aminazy. Mafy loatra tamin'ny reny no nahita izay fahoriana ny anjady tamin'ny zanany izay ka lasa adala ihany koa ny reny Miriam ankehitriny. Dia noho efa tratra ny zavatra io zany Miriam dia lasa narasaina nanaraka anazy koa ny mamany satria tsy zakany zany le fitrangany zavatra. Dia Miriam zany tao anatin'izay fanolana izay dia lasa narasaina tsy fidiny izy. Iza ny anaranao? Ampidino ny tanana aloha, iza ny anaran-dry? Izy? Ampidino ny tanana aloha. Firy taona moa mamana izao? Firy taona moa ndry izao? Firy taona ndry? Tena maro. Hatreto aloha dia tsy paipaika sy fifanampiana eo amin'ny samy mpianakavy no nentina ny tsaboanan'ny Miriam. Mila manaraka fitsaboana manokana nefa izy noho izay tsy mahatana biby izay ary eo ihany koa ny fitsaboana ny areti-tsaina mahazo azy mianaka. Manao antsoavo amin'ireo rehetra tsara sitrapo sy malala-tanana noho izany ny fianakaviany satria tsy maraiky intsony ny enti-manana. Mbola ao anatin'ny fahatanorana ary tokony anana ho avy mamiratra i Miriam ka izay no hitalaony ny avany amin'izao fotoana izao. Misaotra betsaka n'ireo izay efa namaly antso sy ireo izay efa nandray an-tanana amin'ny fikarakarana Miriam dia mbola mangataka indray zany zahay ho an'ireo izay mbola ho anampy fa tena mafy ilay fikarakarana Miriam indrindra fa eo amin'ny lafiny kosy sy ny sakafo izay amelomana anazy. Ndray-mbava eo amin'ny vaovao avy any ivelany mianay ny fiakaran'ny tafandroany ao Europe momba ny valaretina coronavirus indray ireo scientifique miakatra ny tara ao Espagne manokana raha oharina ny ao Frantsa sy Royaume-Uni ary Allemagne sy Italie mitambatra. Andeharantsika ny andindiny. Hôpitaly vonatsangana no entina mitsabo ireo marary ny Covid-19 ao Saragosse any Espagne izay toerana tena voan'ny valanaretina be mihitsy. Mahery ny 5,000 ny tranga-mbola voamarina ho isan'andro. Izany hoe mihoatra ny Frantsa, Allemagne, Royaume-Uni sy Italie mitambatra. Tombanan'ireo siantifika hiverina fanindroa indray ny valanaretina.
toeran'ny Allemagne ny fivezivezerina tsy misy antony tamina fatra sasany ao Espagne mandidina ny 200 ny tahan'ireo voamarina isan'andro any an-toerana tambony indrindra tao anatin'ny 3 volana zao. Ny fivirenan'ireo mpiala sasatra no nampiakatra io taio ary mbola dievitra ihany koa raha ny fanaovana arotavana tsy rehefa miverina any an-tsekoly. Aus unserer Sicht ist es vor allem gerecht. Rariny loatra ny fanaovana arotava raha ny fahitana azy sady miaro tena no miaro ny hafa. Ilaina koa nefa mba hoe tsy voelingely ny arotava anaovana rehefa any am-pianarana. Any Grèce mahery ny 76 ireo olona voamarina fa pozitif tambony indrindra hatramin'ny nisian'ny valanaretina. Nandritry ny volana aogositra no nampiakatra io taio satria tsy voaja ny fepetra sakana eny amin'ireo toerana ivezivezen'ny olona toy ny bara sy ny trano sakafony hoy ireo tompon'andraikitra. Miena kosa ny isan'ireo namoiny ainy noho ny aretina any Royaume-Uni satria tsy misy afa-tsy ireo fahafatesana tao anatin'ny 20 andro taorian'ny fitiliana fa hoe pozitif no raisin'ireo tompon'andraikitra. Ny ena 305 ny tahany fahafatesana araka izany. Fomba iray ambaran'ireo tompon'andraikitra fa azonina taha mifantoka kokoa. Cette nouvelle méthode permet. Dia izay vaovao izay ihany koa no mamarana ny fotoanako taminao tamin'ity androany ity ankasitrahana ianao tsy nisaraka taminay ary dia manasana ihany koa mbola hanaraka ny fahitalavitra Dream In tenako dia mametraka ny veloma mandrapitafa indray. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mandroatra tsara sady madio ny lambanao miaraka amin'ny savony Rim. Injato ariary na valonjato ariary. Rim, lay savoninao vita malagasy. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor manolotra anao ny Le JT. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force nanolotra anao ny Le JT. Bonobon vous a présenté Le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon.